Miarahaba tompoko lahy sy vavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Efa nivoaka an-dranomasina ny maraina teo ilay rivodoza Fity foana araka izany ny filazana loza mahakasika ity rivodoza ity ho an'ny Madagasikara. Foana ihany koa ny filazana fampitandremana noho ny fahabetsahan'ny rotsak'orana ho an'ireo faritra izay naray izany. Raha ny vinan'ny toetry ny andro ho an'iny herinandro ho avy iny kosa dia mbola azo vahana hatrany ny tsiokan'ny talio amin'ny tapany avaratra, mbola azo orana amin'ny ankapobeny araka izany mandritry ny herinandro iny ny tapany avaratry ny nosy, toy izay koa ny afovoan-tany ny ilany afovoany andrefana ary koa ny ilany atsinanana ny fiandohan'ny herinandro, fa somary azo vahana kely kosa ny tsioka atsimo na atsimo atsinanana amin'ny fisasan'ny herinandro vinavinaina Hiverina ho maina araka izany amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanana, ny tapany atsimo ary ny afovoan-tany manomboka ny fisasan'ny herinandro. Raha mahakasika ny maripana kosa indray dia hisy fiakarany ny maripana ambony ny fiandohan'ity herinandro ity, tsy dia hisy fiovana firy moa izay mankany amin'ny faran'ny herinandro. Fa raha ho resahantsika ny mahakasika ny mety ho toetry ny andro any rahampitso maraina dia Hanorina tandrifin-drahona ny morontsirak'i Sofia sy Boeny, toy izay koa ny distrikan'i Ambanja sy Nosy Be. Mety hisy ihany koa ny orana tandrifin-drahona eny Voamaraina, ny tapany atsimon'ny faritra Menabe ary koa ny tapany avaratry ny faritra Atsimo Andrefana. Andrahona moa ny ankapobeny ny ilany atsimon'ny afovoan-tany, toy izay koa ny ilany afovoany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny Nosy, raha toa ka hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny tolakandro kosa indray dia hanorina tandrifin-drahona mety haraha-kotroka ny faritra Ambatosoa, toy izay koa ny faritr'i Sofia sy Boeny. Mety hisy ihany koa ny orana tandrifin-drahona amin'ny faritra atsinanana sy atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Mety hanorina tandrifin-drahona ihany koa ny ilany atsinanan'ny faritra Vakinankaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony ary Ihorombe sy ny distrikan'i Taolagnaro. Mety hisy hatrany moa ny orana tandrifin-drahona vitsy ny tapany avaratr'i Atsimo Andrefana. Somary andrahona amin'ny ankapobeny na andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 15 hatramin'ny 29 ny afovoan-tany. 29 hatramin'ny 34 ny ilany atsinanana, ny ilany andrefana kosa dia manodidina ny 30 hatramin'ny 33 ny maripana ambony indrindra. Raha ny andron'ny talata kosa indray dia hanorana amin'ny ankapobeny ny vao maraina ny morontsiraka avaratra andrefana toy izay koa ny faritry Melaky fa ny tolakandro kosa dia hanorana tandrifin-drahona mety araha-kotroka ny faritra Melaky toy izay koa ny tapany atsimon'ny afovoan-tany ary ny ilany atsinanan'ny nosy iray manontolo. Ny ambiny moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'izay talata izay 15 hatramin'ny 29 ny afovoan-tany, 28 hatramin'ny 34 ny ilany atsinanana, 29 hatramin'ny 33 kosa ny ilany andrefana. Raha ny andron'ny alarobia kosa indray dia hanoram-baratra ny tapany avaratry ny nosy iny, hitatra aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany ary koa ny atitanin'i Melaky sy Menabe izay oram-baratra izay ho maina amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanan'ny nosy iray manontolo toy izay koa ny tapany atsimo iny. Ny maripana ho an'ny andron'ny alarobia, 17 hatramin'ny 30 ny afovoan-tany, 28 hatramin'ny 33 ny ilany atsinanana, 31 hatramin'ny 34 kosa ny ilany andrefana. Izay ny météo raha ho an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.